Hanambady ihany aho. Indray miseho nosoratan'i Soritra. Andry Rakotoniaina sy Mbola Ranto Ramanantsoa ary Sahondra Ramananjanahary sy Braintsy Mbola Masoandro no namelona ny tantara. Nanatontosa, Braintsy Mbola Masoandro. Teo amin'ny lafiny teknika, Aina Raherilala. Vita iny ny fety ry Solo ka tokony hieritreritra ny fiainana ho avy amin'izay ianao. Dia inona no tian'i Neny holazaina koa izao? Eritreretina ahoana koa ny fiainako ho avy? Aleo dia ho tsorina avy hatrany ny tiako holazaina e! Mino aho mantsy fa tsy ho takatry ny sain-kelinao io mihitsy indray izao izany. Aiza koa no hoe tsy ho takatry ny saiko ry ry Neny fa ianao koa dia tsy mba mahay miteny mivantana mihitsy ka! Mihodinkodina sady be oha-teny ka manahirana ahy ny miresaka aminao. Sady angaha moa any ambony be any izany resakao izany ka hoe tsy takatro e! Jereo anie izany fomba firesakao e! Tsy haiko na manahy ny any na tena tsy mahafantatra zavatra tokony ho resahana mihitsiny. Dia inona re ry Neny ny valin'ny fianianiako anao a! Fa aty ianao milaza fa tsy ho takatry ny saikeliko izay ho lazaina? Raha ataonao avo be kosa ve moa ny toerany ho takatro e! Indrindra ny saiko mbola kely rahateo! Zao e! Avy dia hovantaniko ny resaka. Ieny e! Ka miandry ze resaka ao anie aho e! Fantatrao tsara fa tsy manana zanaka afa-tsy ianao aho a! Ianao koa moa efa lehibe rahateo. Efa mila tsy ho vitako intsony ny fikarakarana anao. Andray re ry Neny ô! Dia ho arinao izany aho fa tsy vitanao intsony? O ry Solo a! Mba alefaso lavitra re ny fisainanao e! Zanako ve ho ariako fa mba mila maka namana amin'izay ianao? Hehehe! Ela ny ela ka mahazo mana-namana ihany an! Dia nahoana re ry Neny dia izao efa lehibe izao aho vao mba navelanao mana-namana? Koa efa afaka mana-namana ianao izao dia mandehana mitady e! Mba afaka mivoaka mandehandeha amin'izay izany aho? Koa raha hijanona ato ve ianao, inona ny namana ho hitanao eo? Ka nefa na handehandeha any aza iza no namako any? Tena vao hitady an'izany mihitsy nge ary Neny e! Namana hikarakara fa tsy namana hiaraka ditra a! Hehehe! Hay ve izany e! Mahita isika raha izany ka! Dia iza amin'ireto olona be dia be ety an-dalana ety ireto moa izany izao ny hanaiky ho namako e? Aleo rangahy ry ny atonona. Manahoana letsy a? Ah, salama zandry kely a! Mety ve lahy raha mba ataoko namana e? Fa bandy mitapy ve leity e? Karaha tsy sipa ka atao an'izany le aza sady tsy ireto izy ary ohatry ny bandy midorororo izany lery a! Fa tsy azoazon'lah angaha ny resaka nataoko teo no toa tsy mamaly elah? Ah, tsy izany ka! Fa ahoana ary e? Manaiky ho namako izany lah? Aleo rangaha aloha ekena any dia ho eo ny tohiny e! Eny ary e! Hay! Faly be aho! Ho faly be koa za zao neny raha ilazako fa nahita namana sahady a! Dia ahoana anefa raha mpinamana tsika? Dia mba mana-namana amin'izay ako! Fa angaha ity dia tsy nanana namana mihitsy hatramin'izay a? Bedin'ny neninay aho raha vao mbo manana namana zany taloha e! Tsy sahy niarakaraka tamin'olona mihitsy aho fa natahotra azy ko! Ary mba iza aloha ny anaran'lah ty e? Solo lesy ny anarako e! Ary iza ny iantsoako an'lah aloha e? Ndrina ka! Fa zao a! Ein! Andao atoroko an'lah ny tranonay de tongava any. Sa mety amin'lah raha hoentiko any aminay lah? Andao ary fa tsy maninona e! Fa tsy mijanona ela any aho a! Mbola maika andeha hody aho fa tena vizana be avy niasa io mantsy. Andao letsy a! Ndao ary e! Neny a! Neny a! Neny! Ko raha tsy zazakely ko hiantsoantso ohatran'izany le! Ary tena raitra koa ny ato an-tranon'i lery izany a! Tena milay ka! Fa inona koa ary ity miantsoantso ity e? Marina tsy toy ireny zazakely ireny ianao. Dry, hay ve nisy vahiny tato e? Nahoana ianao no tsy niteny? Ka zany anie no niantsoantsoako an'i Neny teo e! Nefa neny toa marenina be mihitsy ko. Manahoana tompoko ô? Manahoana ianao? Ahoana ny anao izay? Io anie ry neny ilay namana nasainao notadiaviko e! Dia nentiko aty izy haseho anao hoe izay ange aho dia nahita e! Raha azoko tsara izany dia manan'olana ity bandy ity an! Dia olana inona anefa e? Toa mampalahelo izany lery sady mampime koko. Aiza ko olona mba manana ny maha izy azy ihany raha ny fahitako azy a! Mba mana-namana amin'izay izany ianao ko! Fa tsy mifampitarika amin'ny ratsy a! Vero aloha ny anarako e! Faly mahafantatra an'i Neny Solo e! Za kosa Ndrina ny anarako. Mandehana aloha mba hakao zavatra hohanina ity vahinintsika ity e! Sambany anie izy vao naka aty e! Aoka izao fa mbola hamonjy fodiana aho, vao avy niasa io mantsy. Na dia ny nanekenao ho naman'i Solo fotsiny aza ve dia tsy ekenao ny fifandonana vera kely aminay? Mandàna re fa aza mihanahana eo e! Toa ho lasa naman'i Neny indray ity izy ko sao mba tsy rariny izao e! Za kosa ve dia nandehandeha nitady tany dia Neny indray ny hamantana fotsiny? Tsy misy an'izany re fa mandàna haingana fa maika ny vahiny a! Eny ary e! Mba tantarao ahy hoe ny nampinamana anareo Solo ry Ndrina a! Dia izay no fomba naha-mpinamana anay e! Hitako hoe olona tsotra ianao. Tsy nijery ny maha samy hafa azy amin'ny olona rehetra fa avy hatrany dia nanaiky ho namany. Mety kosa ireto ry Neny a! Fa inona daholo letia ireto e? Aiza nahalaniana an'ireo e? Fa nahoana re no dia ela? Maika hamonjy fodiana anie hono ndriny e! Lany ireo vao mandeha elah e! Ka raha tratra alina aty dia ahoana ka? Ao fa ateriko amin'ny fiara elah e! Ka za anie tsy lavitra fa etsy ampita etsy ihany no mipetraka e! Mbola misy zavatra ataoko fotsiny somary mahamaimaika ahy io. Sady ny fihaonantsika koa tampoka be e! Taiza koa moa ianao ity ry Solo mba nahay nitondra fiara fa tsy nila mpamily a! Ataovy re fa vao mainka ianao tratra leo a! Adalain'i Solo fotsiny. Faly ve neny fa nahita namana ihany a? Namana hikarakara anao anie no nasaiko notadiavinao tany fa tsy ny namana toy ireny e! Ozy, dia tsy nafaly an'i Neny ve izany izy iny e? Iny anie lasa namako ry Neny e! Tsy izany fa. Hitako moa ny toa Neny indray no maka azy ho namana ko! Tsy tianao izy za no namako? Ny miresaka aminao ity no tena manahirana ahy indrindra. Tsy mba mandefa saina lavitra mihitsy. Aleo re ho tsorina fa vady no nasaiko notediavinao tany a! Hikarakara anao. Efa miha-reraka mantsy mikarakara anao ity. Azonao ve izany ry le adala be ity a! Enao ve olona maninona ry neny a! Iza ny ataoko vady vetivety eo? Miaraka nareo sy ndry na mitadiko. Inona fotsiny no maha mpinamana anareo? Dia mbola asa hafa indray izany ko! Marina moa o! Nahoana raha tsy mitady vady izany koa e! Ndrina dia atao mahampy ahy? Indrina angaha afaka manome taranaka anao? Afaka manome zafikely ahy? Sa afaka manome mpandova ho ahy? Ty neny ty koa dia mandefa saina lavitra ka! Ka raha maina re izy hitady a! Zany rehetra izany ve tsy ho hitany e! Zanaka avy aminao no ilaiko e! Aza dia mila vaniny re ry Neny a! Za aza tsy manambady akoriko. Izany ange no nasaiko notadiavinao fa tsy zavatra hafa no ataonao e! Za aza tsy miasa sady aiza koa ny ahaizako hanambady izany? Hay foana re izany rehefa tonga eo e! Soa lesy elah fa hitako teto fa saika hitady anlah nge za io zao e! Fa misy inona lty a? Andao lesy hiaraka mba hitady vady a! Tsy mba haiko lesy ny mitady an'izany a! Marina moa o! Maninona tsara? Efa hoe hitady vady hoa amin'ny lako, sao heverin'lah misangy ary aty? Fa mba olona ahoana koa ary le tily e? Ahoana koa izany hoe hiaraka hitady vady izany e? Marina tsy vady ho ahy indray no hitany raha izany ko. Tsy misangisangy elah a! Fa ahoana ny fomba itedavana an'izany e? Indrindra koa hoe vady ho an'lah no tedavina. Angaha letsy sarotra be ny mitady vady? Dia tena tsy haiko letsy a! Tsy mbola nataoko mantsy izany ko. Fa noho elah izany dia ataoko ihany e! Misaotra letsy a! Fa zao aloha e! Humm! Elah ve mba manana asa amelomana azy? Tsy olana indray raha izany letsy a! Tsy ho lany ny fananana sy ny vola mihodinkodina ao aminay ao e! Ka aiza ary isika no hitady vady mety amin'lah? Dia olona ohatry ny ahoana? Mba reny mba tsaratsara reny e! Le tsy fisain'olona hoe reny ve no mba vady? Tena mbola asa be ange lty izany e! Sady za koa tsy manana fotoana fa miasa. Raha tsy hoe rehefa faran'ny herinandro angamba dia miaraka isika mitady izay vady mety ho an'lah. Ary mba iza hoa ilay bandy niaraka tamin'lah iny e? Namako io fa maninona? Hum, toa ohatran'ny bogosy kosa ilay iziko. Sady manam-bola iny no manan-karena a! Izany ve? Ie, saingy mampalahelo izy iny. Kamboty nga? Tsy izany ka. Fa ahoana? Mipetraha aloha ndry dia ho tantaraiko an-dry e! Dia izay e! Somary mampalahelo kanefa mampihomehy izy iny. Fa elah izany efa tany an-tranony e? Efa tany aho. Tsotra ny reniny an! Kanefa na izany aza mbola betsaka ny zavatra tsy fantatro momba azy iny e! Mampalahelo tokoa aloha raha izany e! Dia inona izany no ataon'lah aminy? Hiezaka aho amin'ny fanampiana azy. Ary tandremo sao manambaka sy manararaotra azy an! Bavy a! Fantatrao tsara fa tsy izany anie ny fanabeazana nitezainy antsika e! Matokia ahy ianao fa hataoko am-pitiavana izany. Mandroso ianao? Manahoana tompoko ô? Manahoana ianao? Andraso antsoiko Solo. Aa! Tsy Solo loatra anie no nalehako aty fa hiresaka aminao e! Fa misy inona? Tsy izaho mantsy fa misy tsy mazava sy mahagaga ahy ihany ny fihetsik'i Solo e! Fa misy inona hitanao tany e? Tsy izany re fa ny mahagaga ahy ny fihetsiny taminay vao nihaona voalohany. Ary nihevitra mihitsy ary aho hoe misy fahavoazana kely ny sainy. Ary ny mbola nahagaga ahy ihany koa dia ny niangaviany ahy mba hitady vady ho azy. Maninona hoe? Izany e! Fa ahoana anefa ny fihetsiny nataony taminao tany e? Taminay nihaona voalohany dia nanantona izy ary niteny hoe mety ve elah raha ataoko namana sy ny resaka nataony amiko isan-karazany e! Dia izay ve ny antony tianao hiresahana amiko e? Izao ary e! Eny ary tompoko mihaino anao aho. Izy iny dia tsy mba ohatran'ny zaza rehetra tamin'ny vao teraka. Fa naninona? Raha ny marina dia teraka tsy ampy volana izy. Izany? Tsy vitan'izany fa ny zaza raha teraka tsy ampy volana dia eo eo amin'ny fahafito volana an-kibo ao fa izy kosa asa ianao na inona tsy izay ambarako fa izy anie teraka dimy volana e! Ahoana hoe? Izany ve dia ho velona? Ko ina izy iny hitanao iny ko? Ka tsy kely bitika kely ve izy izany tamin'izany? Ka izay mihitsy! Tena sahirana mihitsy izay nitaiza azy iny. Satria na ny sakafo sy ny fanaraha-maso akaiky ny fahasalamany dia tena sarotra sy nila vola be tokoa. Dia inona anefa no nahatonga azy toy iny ka? Efa saika tsy niteraka izay ka vao nisy azy dia natao daholo ny fomba rehetra hahavelomany. Ka raha izany ve tsy nampanaranana fo tamin'izay tiany izany izy? Ka izay indrindra! Izay tiany rehetra mihitsy no nataonay. Ka anefa na izany aza dia tena nahasaro-piaro anay tanteraka izy iny a! Ka nambenina tsy misy toy izany. Ny olana anefa dia iny izy iny e! Lasa tsy mana-namana, sady tsy mahay mifanerasera aman'olona loatra. Tena izay mihitsy no tsikaritro e! Ohatran'ny vaovao amiko ny fomba nanatonany ahy. Ohatran'ny manan'olana izany izy raha ny fahitako azy. Eny e, misaotra anao aloha aho nanaiky no namana e! Inona moa no tokony hisaoranao ahy? Fa ny fahatsapako fa mila fanampiana izy no nanekeko azy. Dia ahoana indray ilay hoe mitady vady? Efa fotoana tokony hananany tokantrano kosa anie izao e! Raha sanatria misy manjo ahy, iza no hikarakara azy? Miasa moa izy iny e? Izy aloha raha ny marina tsy miasa e! Fa manana orinasa misoratra amin'ny anarany manokana izy. Aza matahotra re raha izany foana fa ampy hiveloman'izy sy vady aman-janany ny eto e! Fa mba taiza moa ianao ity ry Solo? Ndriana zao tonga teo nitady anao nefa ianao tsy hita hoe lasa aiza? Aza dia mampiresaka anie ry Neny a! Mampiresaka anao ahoana? Za ange tao an-tokotany tao fa tsy hita Ndriana e! Ary neveriko fa nitady ahy ary izy hay moa ka tsy izaho no tadiaviny fa neniko. Dia nahoana no tsy niditra na izany aza? Tsy te ho bedy aho hoe miheno resaka ko! Fa ty Neny ty aloha fetsy e! Fetsy ahoana e? Za no mody asain'i Neny mitady namana kanefa avy eo dia Neny indray no minamana aminy. Fa tsy tianao angaha raha namako Ndrina no sady namanao? Nahoana moa no tsy tiako fa tsy tiako fotsiny le fisolokiana ataonao ako. Dia raha mahita vady zany aho dia mety alainao koa raha azoko tsara? Toa ohatran'ny tsy mety ka. Ka raha tsinona ko zany hitady de neny hamatam-bonona fotsiny. Elah lesy de mitady hamadika ka. Namadika an'lah ahoana koa? Za ve lesy no naka an'lah ho namana dia neny indray no lasa naman'lah? Rehefa namako ve lesy elah tsy ho namako ihany koa ny nenin'lah? Ka asika sy elah mpinamana fa raha te hana-namana izy dia mba mitady koa e! Ka zahay anie tsy mpinamana araka ny fiheveran'lah azy e! Fa amin'ny maha renin'lah azy no iresahako aminy. Ka inona ary ny antony nahatongavan'lah tany an-tranonay niresaka tamin'iny e? Saika hitady an'lah no nalehako tany tamin'iny e! Ka tsy hitan'lah teo an-tokotany? Ka anefa dia teo ange aly ty e! Za lesy aza mba atao an'izany a! Za ange tsy mbola nandainga tamin'lah e! Tena tsy azoko a! Fa inona moa izany no zavatra nataoko sy nolazaiko teo no dia toa mampalahelo mafy an'i Letty e? Fa marary saina marina ve izy ity sa ahoana e? Tena tsy azoko ny fihetsiny sy ny tiany holazaina. Ny azy ity izany rehefa azy dia azy. Marina raha tsy manaotra no ireny hoe fananana ao an-trano ireny no tena marina. Tsy azo atao izany ny miresaka amin'ny olon-kafa ankoatra azy. Ka raha ity ve nahitana vady? Marina tsy hanahirana? Raha miresadresaka amin'ny vadiny angamba dia lazainy fa maka ny vadiny eo indray koa. Humm. Tsy hampidi-kizo olona amin'izany aloha aho ka. Aleo aho handeha lesy ka. Fa inona ary ity e? Ho aiza elah? Mijanona aloha e! Aleoko ihany lesy tsy mana-namana raha toy izao ah. Le ty koa letsy. Mifona ary e! Aleo aloha lesy handeha. Dia izay re ny zava-nisy taminay e! Lasa sahirana aho aminy. Hay moa ka nisy an'izany e! Hatramin'izao anie izy ka tsy mivoaka ny efitranony fa mihidy ao e! Ny sakafo tsy hay na mihinana fa izay aterina ao tsisy miverina ary tsy azo alaina. Sady tsy azo idirana mihitsy ange ao aminy ao e! Izany ve? Dia ahoana izany? Sambany aho nahita azy io nanao toy izany. Fa hono tokoa, angaha tsy azo tsaboina izany zavatra mahazo azy izany? Ho azo tsaboina atao ahoana moa e? Izy ange tsy marary e! Eny e, ekeko hoe tsy marary izy. Ny vatany dia hita hoe salama tsara tokoa. Fa ny sainy mila tsaboina. Raha izany resakao izany ange toa milaza amiko hoe marary saina ny zanako e! Aza atao mahatezitra re ny zavatra nolazaiko anao teo e! Fantatro mantsy fa heverinao milaza ny zanakao adala aho. Tena tsy izany mihitsy ka! Ka inona ary e? Moa tsy ny adala no atao hoe marary saina? Tsia. Ny olona rehetra dia samy manana ny aretin-tsainy avokoa, fa saingy ny fisehony samy hafa. Ka ho tsaboina atao ahoana ary izy e? Aleo aloha karohana izay mety afaka manampy amin'izany e! Izay tsika vao manapa-kevitra. Na ny hitondra azy ho tsaboina izany aza anie mety hanahirana raha tsy mahay e! Eny ary e! Inona hoa no mba itiavan'lah an'i Solo e? Itiavako azy ahoana fa tsy azoko e! Toa ohatry ny mandeha any an-trano matetika ianao. Dry, manana olana amin'ny fandehanako any an-trano matetika angaha ianao? Tsy manana aho fa mba mahagaga fotsiny. Tsy izy re nalehako any fa miresaka amin'ny reniny aho. Fa misy olana angaha? Misy zavatra tianao fantatra angaha? Nahoana raha vantanina avy hatrany ny resaka sy izay tianao ho lazaina sy tianao ho fantarina e? Euh, inona ary ity kizitina ity? Ka ianao manaotra no reny polisy reniko. Zany koa ve dia hahatezitra e! Ny tena efa sorena ianao koa ity mbola be fanontaniana. Fa nisy inona tany ny sirena ianao e? Raha tsy voatantarako izao izay dia hanontany ahy foana ianao. Henoy ary fa ho tantaraiko anao e! Dia ahoana tokoa moa izany ny anaovako an'i Solo ity e? Ohatry ny mahatonga saina ahy ihany iny resak'i Ndrina iny. Na ahoana tokoa ary izy ity no manana toetra toy izao? Sao ny fomba nitaizaiko azy taloha ary? Hatramin'izay nananany namana Ndrina dia lasa somary niova ny toetrany. Tsy haiko marina moa ny hamaritana azy fa dia nahita fiovanana tanteraka taminy aho. Atao ahoana na mpanambady an'iny raha toa ka misy tokoa izany? Tsy ho sahirana eo ve ilay zanak'olona hiditra eo? Nefa dia tsy hahaleo tena mihitsy ve e? Dia tsy mba hanana taranaka handimby? Izy aza efa nanahirana vao azo. Dia ho tapitra hatreo koa ve ny taranaka? Tsy hisy handimby. Kanefa vehivavy iza koa nefa no hanaiky ho vadin'iny? Raha tsy hoe vehivavy tia vola angaha? Tsy hijery ny toetrany fa ny hareny fotsiny. Humm! Aleo hoentina mora ka! Hanao inona aty ialahy? Angaha lesy dia tena mbola tezitra amiko foana lah? Za angaha moa tezitra amin'lah e? Fa iza ary no mahatezitra an'lah? Sy neny lesy e! Fa inona no nataony an'lah? Tsy tiako lesy fa mamitaka ahy. Efa impiry ary aho no nilaza tamin'lah fa tsy misy mamitaka an'lah zany e! Mba amboaro an sain'lah. Ary avelao moa aho hiditra fa aza sakanan'lah eto fotsiny e! Midira ary ialahy raha zay ny teny lava za hivoaka e! Fa ho aiza ialahy miverena lesy a! Za zao saika haka an'lah ny dia alehako io. Andeha ho aiza lty? Misy fanasana zay lesy a! Ka zay no hitondrako an'lah. Fa nahoana za no entin'lah any e? Ka ialahy anie no namako e! Sa tsy tian'lah zany? Rahoviana anefa izany e? Rahariva ihany ka! Sa mila eran'lah? Tsy mila erana zany aho fa avy de mandeha ka ratsy zazakely letsy ko erana. Manahoana ianao? Manahoana ianao? Hay ianao no le naman-dRina? Ie, ary ianao? Zandrin-dRina aho. Hay, dia ho namako koa izany ianao? Fa angamba tianao ny ho namako? Ratsy bedin'i Rina? Fa nahoana moa no ho bediny ka? Humm, tsara resaka ery ange nareo izany e! Bedin'i lahy raha ataoko namana ny zandrin'i lahy? Aa! Misaotra lesy a! Oadray ny hafalian'ilay tia marina! Manotra aloha ireny zazakely ireny ity marina! Inona ary ity? Aza afina toy izao re ary Solo a! Eny tokoa! Mba marary anie lesy izy io e! Zany koa ve dia marary e! Inona fa tsy tianao akory no namako raha izany ko! Tsy izany fa. Nen'lah kosa anie mpitserin'lah ohatran'ireny saribakoly kely ireny izy e! Aa ho ahy fa tsy ataoko intsony e! Azafady a! Dia aza tezitra amiko a! Angaha moa aho tezitra aminao e! Marina ve? Ary mba lasa aiza koa ary ity Solo mbola tsy miditra ny trano foana hatramin'izao? Tsy mbola nanao toy izao mihitsy izy iny a! Humm! Tena niova mihitsy izy iny tato ato e! Inona ary no mba nampiova azy iny? Sa ny fiarahany tamin-dRina ve? Lasa jejojejo, miova akanjo matetika, mivoaka ny trano matetika. Tamin'ny faran'izay moa dia nahavita namonjy lanonana. Amin'izay tsy miteny rehefa handeha tsy vita izany fa rehefa anontaniana dia lasa sahy mamaly. Vitany mihitsy aza moa ny manohatra an'izay lazaiko. Tena efa mahatsapa tena ho lehibe tokoa angaha izy ka. Aiza koa moko efa 30 taona kosa e! Ny olana zao izy tsy manambady ity. Fa mba amin'ny firy moa izao ry Solo? Efa tena alina anie ianao izany vao miditra ny trano e! Sao heverin'i Neny mbola zazakely aho za ka tsy maintsy anontaniana rehefa mivoaka sy miditra ny trano? Za angaha mihevitra anao ho zazakely? Mba jereo ihany ny ora hodiana. Ny tany anie izao tsy milamina ry Solo e! Sao maninomaninona any ianao a! Iza no hamonjy anao any? Zay ange le nolazaiko aminao fa heverinao ho mbola zazakely aho e! Za angaha tsy afaka miaro tena aminao? Ary iza moa no hanao inona ahy eo e? Za angaha mpiady aman'olona sa mpigafy olona? Marina fa tsy manao an'izany ianao nefa mila mitandrina hoa! Fantatro ny ataoko re ry Neny a! Tena lasa miova mihitsy ny anao ity hatramin'izay niarahanao tamin'iny Rina iny a! Aiza zao za ze niova eo fa ny masonao koa zany ny hafahafa ko nanova zavatra. Za ve moa aleo anao eo e! Ny havendravendrananao koa tsy mahagaga. Aleoko mandeha matory ko. Tandremo sao misy manjo anao any amin'izay alehanao any ka hoe neny ah neny! Fa any ianao dia ho hita eo izany ataonao izany hoe haiko ny ataoko. Ianao rangaha be fialonana fa tsy nety nataonao namana ndrina dia tezitra ianao ah! Any koa zao misy namako vehivavy zay ka anefa atao tsy sahako entina aty aminao sao alainao ndray ko. Ty tena zaza adala mihitsiny. Sao heverinao fa kilalao ary izany dia ho alaiko? Raha azoko tsara izany dia tsy hanambady ianao fa sao alaiko ho vady koa ny vadinao? Mba mahay mifanaraka tsara kosa nareo solo a! Mahay mifanaraka ahoana koa? Toa mba tsara resaka re e! Ohatr'ireny olona miresaka rehetra ireny re e! Tsara resaka ahoana tsy azoko loatra ka! Tiako lazaina re dia hoe. Mba hainao no miresaka aminy e. Hay ve e! Inona izao no mba resakareo teo? Ataonao inona koa izao ny resakay? Tsy mba miady aminao angaha izy iny? Tsy tiany anie raha hoe ho namana ianao kanefa hita miresaka amin'ny olon-kafa e! Dia lazainy fa mamadika azy eo indray. Izany ve? Ehe. Ary tsy mbola sendra an'izany ako? Ie. Tsy mbola sendra an'izany ianao dia izany no maha mpilamina tsara anareo. Fa tamin'ny indray mandeha izay ange ka nahavita nihidy aman-trano tao mihitsy lery iny noho ny hatezerany e! Fa namadika azy hono ny reniny. Nalain'ny reniny hono aho kanefa namany. Mba hafahafa koa izany. Ka izay mihitsy ny toetrany e! Rehefa azy izany dia tsy azo kitihana na alaina fa dia miady aminy an! Koa izany ve tsy loza raha manambady? Marina raha azo ifaneraserana. Dia asa re! Inona ho any mba hitiavanao ny namako e? Aiza kosa dia lehilahy fotsiny ve ny namako fa tsy misy vehivavy? Fa iza avy hono izany namanao izany? Ianao sy Ndrinako. Dia izay ihany ve? Ka iza ary no namako eo e? Ndrina ary efa nanahirana vao nahita azy ko. Nanahirana ahoana koa? Ka efa nahatahotra aho sao tsy hanaiky ho namako izy. Dia ianao? Soa aloha aho fa nahita an-dRina dia mba nahita anao koa e. Mba tianao angaha ny ho namako e? Ie. Fa tsy tiako ny mahamadika. Mamadika anao ahoana moa? Milaza ianao hoe namako kanefa rehefa tonga any aminay ianao dia lasa neninay indray ho namany. Hay moa izany ty lazaina hoe mamadika? Dia tsy hinamana aminao indray aho raha izany. Fa nahoana? Tia tena ianao. Aleoko mandeha fa tsy mety ka. Zay fa veloma ianao. Vola! Vola! Miverena aloha e! Lasa izy marina a! Zany koa ve dia hahatezitra e! Tssy! Dia ndrina rery ihany indray izany izao no namako? Dia ahoana? Aleo rangahy aloha mody ka! Hay ve toy izany iny solo iny e! Za kosa ange efa mba nampiomana anao e! Eny e! Efa nampiomana ahy tokoa ianao kanefa tsy nampoiziko hoe hatramin'ny mety ho fifandraisako amin'ny reniny aza no mety ho olana. Izany koa ve dia hasarotiny? Ka izany ny azy e! Humm! Hanahirana izy raha izany ka! Raha sendra hitany miresaka amin'ny olon-kafa ve tsy hanahirana? Humm! Izay mihitsy! Ho sahirana izay ho vadin'izy iny fa tsy mahazo mivoaka ny trano angamba. Humm! Tsy mety amiko koa ny hifanerasera aminy raha izany ka! Dia tsy hiresaka aminy intsony izany ianao? Tsy ho vita hoa ka! Ka izany anie ny ilany namana mba hanampy azy ry vola e! Efa nilaza taminao angaha izy? Tsy nilaza izy fa hitako izany amin'ny toetra asehony e! Ianao izany no efa mila raharahako. Tsy mila raharaha izany aho. Ny fomba nanatonany ahy efa nolazaiko anao. Ireny aza ve tsy midika fa mila fanampiana izy e? Nga moa izy iny tsy manana fianakaviana sy havana noho ianao no hanampy azy e! Ka misy ireny vita kavana e! Misy ny tsy vitany fa ny namana no mahavita azy. Ireto any ianao raha izany ka! Za tsy hahefa. Dry! Fa naninona koa ty ianao? Fa naninona hoa? Jereo ange raha tsy manjombona endrika ohatran'ireny ireny e! Manoatra noho ireny akoho voakapoka ireny. Solo a! Fa naninona re ty ianao e? Fa nisy inona tany? Avia, avia eto akaikiko dia lazao ahy, nisy inona tany? Toa tsy henony akory ny niteny fa lasa izy. Naninona tany ary iny? Aleo aloha amin'izao tsy ho korontanina ka. Dia aiza izany izy izao? Tsy fantatro hatramin'ny nidirany omaly dia tsy niteny tsy nivolana ny anao lahy e! Sarotra amiko ny hanafina anao ny zava-misy a! Ary inoako fa mety nahatonga an'izao. Fa nisy inona re tany e? Tsy dia hoe nisy inona e! Raha ny amintsika ilay izy dia zavatra toa tsy misy dikany. Kanefa aminy dia toa tena manan-danja be tokoa. Fa nisy inona re tany e? Izao re no izy e! Tena mampitaitaina mihitsy ny anao ity a! Niresaka tamin'ny zandrinay izy omaly dia nataony toy ireny nataony tamintsika sy ianao ireny e! Fa inona no nataony tany? Tsy avelany miresaka aminao ny zandriko fa lazainy fa mamadika azy hono. K'izay mihitsy ny anie mahagaga ahy e! Inona ny antony nanaovany toy izany? Raha ny fahazahoako azy dia vokatry ny fitaizanareo azy hatramin'izay no anton'izao e! Inona no mahatonga anao hilaza an'izany? Ianao ihany anie nitantara tamiko fa saika tsy nisy izy iny e! Satria hoe vao dimy volana kibo izy dia efa teraka. Ary tena nanahirana anareo vao tonga toy iny. Ka tsy foinareo ny hijaliany na hoe hampihafy azy. Ka dia nomenareo azy daholo izay niriny sy izay rehetra notadiaviny. Dia izao, hatramin'ny olona dia heveriny ho toy ny zavatra fananana azy irery ihany. Raha lazaina tsotsotra moa izany dia lasa toetra ratsy ho azy ilay fampihatanareo azy tamin'izany e! Tsy hanahirana raha izany no mitohy e! Tena hanahirana mihitsy ka! Indrindra raha hanambady izy, na mety hisara-bady matetika, na hoe hijaly ny vadiny fa tsy ho afaka mivoaka ny trano. Dia inona ny atao amin'izany? Ka zay anie le nilazako taminao indray andro io hoe mila tsaboina izy e! Kanefa na iny resaka iny aza dia tsy nitohy intsony. Andeha ary hotedavina ny hevitra mba hampiova azy e! Raha mieritreritra eto na hanambady any izy, hanahirana ahy ny hifaneraserako amin'ny zafikeliko. Tena hanahirana tokoa ka! Dia lazainy fa hangalarinao eo koa. Humm, mahita hevitra aho. Hevitra toy inona ny hitanao? Izay re ny hevitra hitanay ka asa mety afaka hanampy anay ve ianao? Ohatran'ny mandreraka ahy ange ilay toetrany ka. Aa, tsy mazoto aho. Ka tsy fidiny ho azy anie hoa ny nahatonga azy ohatrin'iny e! Fa avy amiko? Aa! Ataovy ny anao. Mandehana aloha mba jereo izany e! Solo, hanao inona aty ianao? Angaha tsy ao ndriny? Ataonao inona izy e? Mba ilazao izy raha ao e! Hay, ndraso eo ary e! Fa iza izany e? Ary maninona tampoka teo koa ity ianao? Ohatry ny mampalahelo ahy indray ity mahita azy io. Hay moa ka malahelo azy ihany ity ianao? Andraso ary aloha ho any aho. Mandehana ary e! Mandrosoa lesy a! Tsy handroso lesy aho fa hanao veloma fotsiny a! Fa ho aiza elah? Rehefa nandinika letsy aho dia tsy misy ilana ahy eto ka aleoko mandeha. Tsy misy ilana an'lah ahoana e? Dia ny adin'lah sy vola ve lesy nanaovana toy izao a? Tsy niady izany re zay fa tsy zakako lesy raha tsy hiresaka amiko vola ka anefa ho naman'i neny. Ka ho aiza ary elah? Ny miala eto amin'ity tany ity letsy no mety a! Ahoana hoe lty? Fa adala ve elah? Dia ahoana ny nenin'lah? Dia ahoana? Dia ahoan vola? Tsy mba tao an-tsain'lah zany e? Tsy misy mila ahy zany e! I vola aza tsy mety miresaka amiko tsony ko! Neny ze namako alainy daholo! Elah ndray. Maninona? Zay lesy a! Aleo aho handeha fa aza ahodikodin'lah eto ny saiko e! Mandehana ary e! Tadidio fa raha misy mahazo an'lah any dia nenin'lah no faty voalohany! Dia ho zakan'lah zany? Raha maty ve aho dia ho faty ve neny e? Toa tsy ho foko ho faty izy ka. Ataovy ao an-tsaina fa raha maty ialahy dia alain'ny olona avokoa ny naman'lah, indrindra fa vola. Dia tian'lah zany? Aa! Aleo vola namako ihany e! Nefa izy aza anie lesy tsy mety hiresaka amiko tsony e! Mety izy raha miova hono lah. Zany ve lesy? Ein! Hiova ahoana moa zany lesy a? Ovaina ve zany ny anarako sa. Zay ialahy tsy mahazo resaka izay mihitsy anie lty no tena olana amin'izy ity e! Angaha raha miteny hoe miova dia ovaina koa ny anarana? Ny toetran'lah no ovaina. Ovaina atao ahoana anefa e? Marina lesy raha ho haiko izany. Mba ampianaro aho letsy a! Ampiana lesy fa tsy ampianarina a! Fa raha tena miova ve aho dia hanaiky hinamana amiko izany vola? Dia tena tsy zakan'lah mihitsy ve izany le tsy miresaka amin'ny vola ka? Raha tsy hiresaka amiko tsony izy dia elah irery ange sisa ny namako e! Mandainga elah a! Tsy mandainga letsy aho fa marina izany a! Nenin'lah zao naman'lah, za koa. Namako ahoana koa neny e? Efa ela be aza izy no naman'lako, fa elah no tsy niraharaha azy. Tsy namako lesy izy fa ny namako aza alainy daholo a! Raha namako izy tsy nasainy nitady namana tsony a! Tsy naka ny naman'lah zany izy e! Fa ny naman'lah dia lasa namany satria mpinamana nareo. Ohatr'izany zao hoe elah namako dia ny zandriko koa naman'lah satria mpinamana izahay sy ny zandriko sady mba tiany hanana namana hafa elah. Izany no antony nilazany tamin'lah hoe mitedava namana. Neny a! Neny! Neny! Zany hono an dia namako efa ela be hono neny? Fa ahoana? Marina ve aloha zany e? Fa taiza aloha ianao dia valiako e! Ndrindra zao nitady anao teto? Ko saika. Saika anao tao foana tany? Efa adala mihitsy mantsy ianao ty a! Ataovy fa raha maty any ianao dia lasan'ny olona sy ireny namanao ireny a! Dia izay ny anao vao tsy hanana intsony. Ary toa miteny toa izany daholo ny olona ry Neny a! Fa iza koa izao niteny an'izany taminao? Ndrina koko! Fa hono hoa ry Neny, marina ve hoa fa namako Neny e? Ie, fa maninona? Dia naman'i Neny koa za Ndrina sy Volako. Fa maninona? Satria hono namako Neny dia naman'i Neny koa Ndrina sy Vola. Ie. Dia tsy tezitra amiko intsony izany izao ianao? Tsy tezitra intsony ka. Neny a! Manaiky ve Neny raha Vola no ataoko ho vady? Vola? Fa iza ihany aloha izany Vola izany e? Toa izany foana koa no resahanao amiko eto. Le zandriny Ndrina izany e! Fa efa nanaiky angaha izy? Mino aho fa manaiky izy ry Neny a! Dia raha tsy manaiky izy dia ahoana? Ka za aza ange ry Neny efa hiova e! Sady ndrina efa niteny tamiko fa raha manaiky hiova hono aho dia hiresaka amiko amin'izay izy. Tsy midika ve izany fa manaiky izy raha ataoko ho vady? Mety tsy hanaiky izy fa mety tsy avelanao hiresaka aman'olona na hoe tsy avelanao hivoaka ny trano sao misy mangalatra. Tsy ataoko an'izany izy e! Sady za angaha manao an'izany intsony izao? Zany ve? Ie! Loza ange ry Ndrina fa nifanena tamin'i Solo aho dia inona ho'a no nolazainy tamiko? Fa inona koa no loza nolazainy taminao e? Teny an-dalana ange aho nilazany hoe manaiky ve hono aho raha ataony vady? Tsy ampijaliany hono aho fa ataony naman'i Neny. Dia inona no navalin-dry azy? Tsy nahita navaly aho fa nihanahana fotsiny ka. Angaha tsy tian-dry izy? Tsy izany ka! Saingy raha endrika sy bika aloha ananany, ny vola koa tsy latsaka izany fa ity izy toa toa mbola taiza no anahiranako. Raha hanaiky hanambady azy ianao dia mila mahay mamolaka azy mafy. Ie! Tsy maintsy ho izay aloha e! Izy iny ange mora tenenina ihany e! Sady mora ahitsy ihany koa. Fa mba mila faharetana e! Mila averimberina tsara mba hilentika ao an-dohany izay lazaina sy tiana hampitaina aminy. Marina aloha izany e! Dia arahabaina lesy nahazo tokantrano a! Tandremo sao. Ianao koa ry Ndrina a! Efa mba niova re izy e! Tandremo ary sao tsy avelan'ilay hivoaka ny trano izy a! Na hoe tsy avelan'ilay hifanerasera aman'olona. Tsy ataoko an'izany lesy izy fa aza matahotra elah. Eh! Nanambady ihany eh! Dia inona izao no mampisento an'lah amin'izany? Aa ka! Fa mba hitanareo ve lesy neny teo fa toa tsy mba hitako mihitsy izy e! Mbola miresaka amin'ny havanareo tonga ao letsy izy a! Aza matahotra ialahy fa tsy misy mangalatra izany lesy izy a! Tsy maintsy tonga eo izy, hitan'lah! Vao tapitra ny teniko dia ity tamin'ity izy. Eny tokoa letsy, za ange efa niova hoa e! Neny a! Neny! Aza dia Neny! miantsoantso eo re ianao fa ho avy eo izy a! Azafady, efa za-dratsy loatra aho ko. Azafady re e! Mbola niarahaba sy nisaotra ilay fianakaviana sy namana tonga niara-nifaly tamintsika tao aho. Efa hoe tsy hamela anareo irery aho akory. Tsy maninona re izany ry Neny a! Neny a! Nanambady ihany aho e! Nanambady ihany aho. Indray miseho nosoratany soritra. Andry Rakotoniaina sy Mbola Ranto Ramanantsoa ary Sahondra Ramananjanahary sy Braintsy Mbola Masoandro no namelona ny tantara. Nanatontosa, Braintsy Mbola Masoandro. Teo amin'ny lafiny teknika, Aina Raherilala.